Eo ambany fehian'ny Andriamatoa Médecin Général Zafitasondro Ranoelson Marcelin, Mpanolotsaina Avon'ny Fanavaozana, eo ambany fitarihan'ny Andriamatoa Siteny Randrianasoloniaiko, Filohan'ny Antenimierampirenena, sy eo ambany fanohanan'ny Andriamatoa Fidèle Razara Pierre, Filoha lefitry ny Antenimierampirenena ho an'ny Faritanin'i Toamasina, Francis Tovontsoa Mahasambotse, Daf ao amin'ny SMMC, Julien Michel Razafinahitra, Talem-paritry ny Hetra Antsinanana, Riaz Floria Andriamahefa, DRH ao amin'ny orinasa SKT Toamasina, eo ambany fitarihan'ny Andriamatoa Arnold Honoré Tovoniaiko, L'association Fizaha, fikambanan'ny zanaka Atsimo Andrefagna eto Toamasina, dia faly magnasa antika niaby hagnatrika ny alim-pandihizagna maventy ho fankalazagna ny fahafolo taogna nijoroan'ny Fizaha, folo taogna nisian'ny firaisankina, fifanohagnana ary fireharehana amin'ny faritra. Ka ilay ny fotoagnantsika ny zoma 31 juillet amin'ny valo ora alina ao amin'ny Gymnase Arena Toamasina. Ho avy hanafana ny fotoagna ilay mpanjakan'ny tsapiky, Tirke, au grand complet. Ambiance assurée par DJ Sévérin. Hisy ny fampisehoagna dihy nentin-drazagna. Vidim-pidiragna, 15 mille ariary, VIP, 100 mille ariary, réservation, 50 mille ariary couple. Tapakila, ao amin'ny César, La Casa, Karaoke ary Tax Tanambao 2. Sponsor officiel, Orange Madagascar. Partenaire officiel, Entreprise de Construction Générale Anjarasoa. Partenaire, Commune Urbaine de Toamasina. GPS Madagascar. Miavia maro rolahy e! Toliara manao raha zay baba sady afapo iha no mbo tsy miroro koa. Voalohany teny faly miarahaba ny vahoakan'i Tamatave tsy vaky volo, indrindra antsika eto maneran'i Madagasikara, amin'izao andro iray toa zato aminay zanaky ny faritra Atsimo Andrefana mipetraka eto Tamatave izao, fa manana dixième anniversaire nitsanganan'ny fikambananay Tamatave izao anton'ny izao zavatra ngeza be hitantsika eto izao tompoko, izay zavatra iarahanay soirée, iarahanay mitarika tirika grand complet, Ireo tirika moa zany ny zanaky ny faritra. Dia mipetraka any ivelany izy tonga eto, tonga ny fitiavany hanotrona ny raha ty, hanamasaka ny fetintsika ity, dia tongavan'ny Tirika Grand Complet eto Tamatave tompoko. Efa taona maromaro izany izahay tato anatin'ny tarika Tirika sy Zondrano teto Tamatave, heveriko fa rariny sy hitsiny raha mba miarahaba ato ny vahoaka Malagasy mpiray tanindrazana eto Toamasina. Ho an'ny mpanara-baovao rehetrarehetra moa izany, nanomboka tamin'iny festival de Tsapiky iny tany Toliara, dia be dia be ny tany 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 ivelany tany nanovanay représentation zany nitondrana an'io tsapiky io izay lasa patrimoine culturel ny UNESCO amin'izao fotoana izao. Nandalo zay tamin'iny faritra Amerika Avaratra iny niverina nankaty Europe zay zay zany vao nifandray tamin'ny FIZA. Ka na dia lavitra ara ny toerana nisy anay misy ohabolan-drazantsika zay manao hoe Ny havatiana hono izany tsy malavitana. Ka rehefa nantsoiny président ny FIZA zany ny tenako a handray anjara amin'ny fankalazana ny fahafolo taona ny zanaka ny faritra Atsimo Andrefana eto Toamasina dia nalavitra ny toerana nisy anay any tonga eto a ny tarika Tirky zany hoe ny état major général ny tarika Tirky zany no tonga eto Toamasina hanafana an'ity faha folo taona ny FIZA eto Toamasina. Raha izao fijerintsika azy izao moa izany dia tomombana daholo izany ny fanomanana na ny toerana handraisana ara-dalàna tsy fikianina. Ny fanamafisam-peo moa izany izy hitantsika ao an-damosintsika ato ity tsy misy ho lazaina ihany koa. Sisa andrasana zany ny vahoakan'i Toamasina hiaraka amin'ny Fiza sy ny tarika Tirk rahampitso alina tompoko. Mikasika ny be tompoko efa kely sisa ho antsika izay mbola tsy nahazo aza misalasala mbola misy varotra be zao eo ambaravadin'ny arena amizao fotoana izao jusqu'à rahampitso efa tena mamerina hoe efa tsy ampy ny be tsika aza misalasala za taraiky anareo longo iaby mipetraka Tamatave etoa miavia rolahy fa ny antsika toy. Indrindra nareo mpiara-belona koa Tamatave etoa, aza misalasala fa zahay zanak'i Toliara, miara-monina aminareo Tamatave, manentana anareo mba samby ho avy nareo iaby ry lahy amin'ny raha ataonay ty amaray. Manentana antsika rehetra, ry zanaky ny faritsy sy ny zanaky faritany Toliara rehetra eto Tamatave, sy indrindra nareo mpiara-belona rehetra manerana an'i Madagasikara izay mipetraka eto Tamatave, manentana antsika mba ho tonga androany zoma hariva amin'ny valo amin'ny valo ora alina, ny soirée izay karakarainay izany fatsy Antsimondrefana eto Tamatave izay ato amin'ny Arena, marina izy ity ato amin'ny Arena fa anaty chapiteau izy ity ary miavaka ity fety ataontsika ity ny vahoaka rehetra avy ao Tamatave eto. Sady izao koa monsieur le président, aleo moa asoriko solomaso ty fa tsy nataon'olo tsy izaho avao. Zany hoe zao ein, ny zavatra ohatran'izao zany an, karazana mba hifanentanana amintsika samy malagasy an, karazana hoe élan de solidarité zany angatahanay avy ato amin'ny FIZAA, anentananay ny vahoaka malagasy mpiray tanindrazana rehetrarehetra zany an, eto Toamasina mba haneho firaisankina amin'ny zanaky ny faritanin'ny Atsimo Andrefana monina eto Toamasina. Manentana anareo zany zahay a, asehointsika ny maha samy maha malagasy antsika, maha ray antsika zany. Zay reto manko zany a, olona mivezivezy zay zany mandeha de gauche à droite mahita ny fifankatiavan'ny samy malagasy a, fa rehefa mifankatia tsika zany mandeha ho azy daholo ny zavatra rehetra rehetra. Ka mangataka zany zahay a, mba hanehoa ny vahoaka malagasy ray manontolo eto Toamasina aminay zanaky ny faritany ny Toliara, Zanaky ny faritra Atsimo Andrefana, mba ho tonga daholo zany nareo a, mba hiara hitotoreboka amin'ity toerana ity tsika zany a, hiara hifaly amin'ity toerana ity tsika zany a, ho fanohanana ny FIZA sy hanehoantsika zany ny maha ray ny Malagasy hoe ray tsika na avy aiza tsika na aiza tsika, ray ihany zany tsika fa ny tany niaviantsika no mety avy ary ny sasany, avy ary ny sasany, avy avaratra ny sasany, avy atsinanana ny sasany, etc etc. Tarika Tiako moa zany a no nanao ny promotion ny rythme tsapiky ho an'i Madagasikara, ho an'ny any ivelany ihany koa. Ary mbola izahay zany a nitondra ny tsapiky voalohany indrindra tamin'iny continent amerikana iny, vao tonga zay avy any zao. Ny rythme ny tarika Tiako zany tsy niova mihitsy zany ny gadona voizina fa ny tsapiky. Tsy misakana anay nefany zay a tsy hanao gadona hafa. Indrindra ty zany a alim-padihizana no anarany zany. Tsy maintsy mitady zany zay ny formule rehetra rehetra hanomezana fahafaham-po ny tsirairay. Marina fa hoe sarotra ny manome fahafaham-po olona, tsika olombelona ihany, ohatran'ny olombelona rehetra rehetra. Fa kosa anie hanao zay faraherinay izahay hanomezana fahafaham-po ny vahoaka malagasy tsy vaky volo monina eto Toamasina hanotrona ny fetin'ny Fizaha rahampitso hariva manomboka amin'ny valo ora alina. Misaotra mialoha tompoko lahy sy tompoko vavy. Eo ambany fehian'ny Andriamatoa Médecin Général Zafitasondro Ranoelson Marcelin, Mpanolotsaina Avon'ny Fanavaozana, eo ambany fitarihan'ny Andriamatoa Siteny Randrianasoloniaiko, Filohan'ny Antenimierampirenena, sy eo ambany fanohanan'ny Andriamatoa Fidèle Razara Pierre, Filoha lefitry ny Antenimierampirenena ho an'ny Faritanin'i Toamasina, Francis Tovontsoa Mahasambotse, Daf ao amin'ny SMMC, Julien Michel Razafinahitra, Talem-paritry ny Hetra Antsinanana, Riaz Floria Andriamahefa, DRH, ao amin'ny orinasa SKT Toamasina, eo ambany fitarihan'ny Andriamatoa Arnold Honoré Tovoniaiko, L'association FIZAA, Fikambanan'ny Zanaka Atsimo Andrefagna eto Toamasina, dia faly magnasa antika niaby hagnatrika ny alim-pandihizagna maventy ho fankalazagna ny fahafolo taogna nijoroan'ny FIZAA, folo taogna nisian'ny firaisankina, fifanohagnana ary fireharehana amin'ny faritra. Ka ilay ny fotoagnantsika ny zoma 31 juillet amin'ny valo ora alina ao amin'ny Gymnase Arena Toamasina. Ho avy hanafana ny fotoagna ilay mpanjakan'ny tsapiky, Tirke, au grand complet. Ambiance assurée par DJ Sévérin. Hisy ny fampisehoagna dihy nentin-drazagna. Vidim-pidiragna, 15 mille ariary, VIP, 100 mille ariary, réservation, 50 mille ariary couple. Tapakila, ao amin'ny César, La Casa, Karaoke ary Tax Tanambao 2. Sponsor officiel, Orange Madagascar. Partenaire officiel, Entreprise de Construction Générale Anjarasoa. Partenaire, Commune Urbaine de Toamasina. GPS Madagascar. Miavia maro rolahy e! Toliara manao raha zay baba a! Sady afapo iha no mbo tsy miroro koa.